Tanao zay Andriamanitra raha mbola amenao zao fotoana zao ahafahana mianakavy indray andre ny teninao. Ampianaro zay fanamasinao ary aoka ny teny sy olazaiko tsy araky ny fisainako fa araky ny sitraponao. Ianao Andriamanitra lehibe zay efa manana ny olazana aminay isan'andro san'andro ahafahana indray miorina amin'ny alalan'ny teninao satria zay tendretra naloka amin'ny vavanao dia anitsiana zay diso ary ananarana ihany koa. Dia matoky izay efa ianao no miteny ary ninina tsy fahatanterahako ty fonako aminao satria mba homendrika nitondra ny teninao eto amin'izao fotoan'izao ary aoka fanamasinao mampianatra mandrakariva zay mpieno zay miaino amin'izao fotoan'izao ary tsy ho very maina tsy very fotsiny ny teninao fa hisy vozy avoakany izany. Matoky izay efa ianao Andriamanitra ilay mampahery lehibe no mampahery anay indray. Miteneny ianao raha eo ninina fanaratsy zay manelingelina mampisaritaka ary mamperitreritra mampiherikerika roako amin'ny anaran'i Jesosy tsy manana fahefana zany amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo mitenenanao raha eo amen. Asan'ny apôstôly toko 2:2-7 ka hatramin'ny 7:30. Asan'ny apôstôly toko 2:2-7 ka hatramin'ny 7:30 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa aoka fantatry ny taranak'Israely rehetra marimarina fa iny Jesosy nombonareo tamin'ny asa fijaliana iny dia efa nataon'Andriamanitra ho tompo sy Kristy. Ary raha nandre izany ny olona dia voatsindrina tampony ka nanao tamin'ny Petera sy apôstôly namany hoe ry lalahy ino no ataonay? Ary Petera taminy mibeba ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hazo famelana ny helokareo ary ianareo andray ny fanomezana dia ny fanamasina. Fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra na iza atsoiny Jehovah Andriamantsika anantona azy. Amen. Tsy afaky ny teny mihitsy hoe kristianina ny olona ray raha ohatra ka kristianina niala tamin'ny dingana zay tsy maintsy narahana tahaka ny nataony Jesosy. Tsaronareo tsara Jesosy Kristy zay tonga tety tany tena dia tsy tokony atao batisa ary izy dia nanetry tena atao batisa. Aloha ihany zao nolazain'ny Jaona mpanao batisa any Matthieu 4:4 hoe tsy mendrika aho izy na dia ny ama ny kapanao ary fa tokony ianao ny anao batisa. Dia zao nataon'i Jesosy hoe ataovy ihany ozy izy mba ho fahatanterahana ny fahamarinana. Dikan'izay dia zao hoe exemple zany Jesosy hoe tsy maintsy na iza mila atao batisa. Mila atao batisa rehefa resy lahatra ianao fa ny bebaka dia ao aorian'ny fibebahana dia tokony atao batisa. Te anontany zany hoe te hiresaka kely hoe samy efa natao batisa daholo isika rehetrarehetra fa samy nanana ny fombafombany angambany. Misy ny atao hoe batisa fombafomba ny fiangonana isan-karazany satria ataoko hoe na ny resaka batisa hoe nasitrika na natao apetraka ny rano ambony loha zany zavatra zany dia evolution na batisa taty aoriana. Fa raha ny batisa tena batisa dia dikany aloha ny atao hoe batisa dia hoe batizo zany hoe dikan'izany dia hoe ensevelissement na hoe plongena na koa atao hoe immergena. Zany hoe ny tena dikany batisa dia tokony aroboka zany, aroboka. Jesosy izy nanao exemple hoe natao batisa izy miditra tao anatiny atao hoe rano satria zavatra netiko nahatonga saina mihitsy ny hitanareo tsara le nisy tandapa andre mandeha nampanontany tena mantsy hoe ahoana tokoa na ny tena batisa tena tokony izy littéralement zany efa zay mazava tsara hoe immersion amin'ny resaka hoe batisa ny dikany. Fa ny resaka hoe pratika indray nijereko ihany tao anaty baiboly hoe aiza ho aiza raha misy karazana batisa akoatrany ny batisa rano. Misy aloha ny atao hoe batisa ny rahona tamin'ny andron'ny Mosesy. Nisy ihany koa ny olona rehefa tsy nisy rano dia nanao batisa fasika. Zany hoe symbolika daholo ihany fa rehefa tena nizoina dia hoe ny batisa tany amin'ny nanomboka tamin'ny Jaona mpanao batisa dia immersion tena ny fandehany. Fa naninona ny taty aoriana no niova le batisa lasa aspersion zany hoe lasa fametrahana rano amin'ny loha. Tamin'ny andron'ny Constantin dia ny be deaibe no nirotsaka ho kristianina dia nanao lalàna izy hoe aloha tsy ho aroboka intsony satria raha olona manarivondreo aroboka eo lany fotoana. Lasa nandeha calcul zany ny tany amin'ny eglizy romanina hoe
le resaka taimina tsy respekte tsony raha ohatra ka reo olona manjatony amarivon'ireo no iroboka daoly atao batisa fa andaotsika izara be deaibe a dia andao mentra tanana fotsany a zany hoe na fanganiny ny karazana hoe batisa ny fanahy masina sy ny batisa ny fibebahana nataony anankiray ihany ary nisy zany a ny ataoko hoe transformation ny zavatra nampianarin'ny baiboly ihany koa satria tao anaty baiboly a tsy nisy mihitsy ny nanaovana batisa ny zazakely aloha satria ny atao hoe batisa ozytsika teo dia araky ny tenin'ny Petera le voalaza ny asany apôstôly toko 2:36-39 teo le hoe bebahy ianareo dia aoka atao batisa zany hoe raha zazakely tsy afaky ny ibebaka aloha voalohany indrindra satria tsy ho azony akory zany hoe ny atao amin'ny zazakely dia fanoloran-jaza ho azavaiko le fanolorana rehefa aveo fa maninona no ho atolotra ny zaza dia voalohany indrindra ny matetika moa zany ny olana dia hoe ny batisa le namaitra tanana sy ny batisa asitrika dia ozy amantsy anareo hoe tsika tonga eto tsy hanamelika ny olona zay nanaovana batisa satria ny tena koa nanaovana an'izany fa ny any zavatra fantatro dia zao hoe ny toe-pon'le olona natao batisa mihitsy ny tiako ho azavany eto zany androany hoe inona ny toe-po tamin'ny anao natao hoe confirmation raisiko ohatra confirmation raha natao confirmation za tamin'ny fotoanandro za no lazaiko niporetina fotsany atao an-trano hoe ianao efa 5 taona ve ianao rery ty sisiny tsy mpandray zay ny tenenin'ny reniko anahy mamenatra olona mihitsy isaky ny tonga ny fandraisanao am-piangonana ianao rery no voaka miaraka amin'ny ankizy kely rehetrarehetra dia mbola tsy mpandray foana ve ny zanako lahy iny tenen'ny mpiara-mivavaka aminy izy dia menatra izy farany isaky ny tonga ny fandraisana tsy mivavaka tsony dia nefa rany a taty aoriana tenenin'ny ray tapo foana hoe voaviana ihany ary voaraisina mpandray voaviana ihany ary dia zaka ahafaty inona moa ny anaovana tsy anaovako an'izany fa dia anao dia mba anao za fa tsany foana koa ny menomenomana lava eo dia nanao ary ty za natao par cœur atoly ny zavatra rehetra dia vita somatsara nanao fety nanao inona fa hitako tamin'ny fiainako dia hoe tsy nisy zavatra niova tsy zavatra niova satria lasa le cérémonie na maika sy le fakana sary ery amasin'ny olona mba ho avoaka hoe io fa vita confirmation dia mba fahafalian'ny mpony ray aman-dreny hoe io fa tsy mivoaka tsony rehefa tonga fandraisany fa le tena toe-poko tsy aho zany te-poko satria androantsika tena hianatra hoe inona ny tena zavatra nentin'ny atao hoe batisa teo amin'ny fiainanao teny aho hoe peu importe le batisa na natao tamin'ny tanana teto na natao nasitrika ianao fa ny zavatra tsara ho fantatsika dia zao hoe raha nylazy i Petera voalohany toko 7:2 any dia milaza hoe tsy nanavitra anareo ankehitriny ozy izy dia ny batisa tsy fanesorana ny loton'ny nofo akory fa fitediavana ny fieritreretana tsara eo anatrehan'Andriamanitra averiko indray mandeha tsy ho fanesorana ny loton'ny tena akory zany hoe mpanota dia andehanao batisa fa ny fitediavana ny fieritreretana tsara eo anatrehan'Andriamanitra zay zany ny tena baziny hoe batisa hoe inona ny tena dikany mety teny aminao androany ianao mety efa nasitriky ny 20 kanefa tsy niova amin'ny fiainanao mety tena paster angeza be mihitsy sy tena le nalaza be re mihitsy ny nampanao batisa anao niditra tao an'androany ianao niditra tao anatin'ny ranomasina be tena ranomasina mena mihitsy azy fa ny zavatra te ho fanontaniana mipetraka dia zao hoe apetrao aminao ny fanontaniana napetraky zao ny nampanao batisa any amin'ny Matthieu toko 7 andininy 7 any izy dia milaza hoe ianareo ozy izy mandositra ny fahatezerana ho avy tena andininy 9 izy milaza hoe mamoaza vo mendriky ny fibebahana androany ty teny aminao hoe efa vita batisa ianao efa tena resy lahatra ve ianao hoe manana voa ny correspondre amin'ny zavatra nitakin'ny Jaona mpanao batisa zay zasy anao satria tsika matoa natao batisa amin'ny rano dia batisa amin'ny fibebahana natao batisa tamin'ny fibebahana izasy anao dia araky ny tenin'ny ranabavy teo hoe inona ny dikany atao hoe batisa dia mibatisa ozy izy teo dia ny fisitrihanao anatin'ny rano dia manaiky ny ho faty miaraka amin'ny Kristy zay na maty zany manaiky ny fahafateran'i Kristy ary ny fitsangananao avy tao anaty rano dia manaiky fa hiara velona amin'ny Kristy ianao satria zay mivoalaza ny Galatiana toko 7:17 hoe na iza ianareo na iza natao batisa amin'ny Kristy dia nitafy any Kristy androany hoe itsika dia hijery hoe inona ny miafina ny zavatra tena hoe
antony ananantsika ny batisa. Tsy vita fotsiny hoe hita fotsiny eny ianao hoe vita batisa na sitrika dia vita dia zay. Fa misy antony nangatahany Jaona mpanao batisa hoe mamoaza voa mendriky ny fibebahana, satria le batisa nidiranao ny bebaka ianao matona naiky natao hoe batisa. Olona mibebaka no manaiky natao batisa fa tsy ny olona tsy mibebaka. Ny olona mibebaka zany dia proclamer, prononcer eo amin'ny olona mihitsy ianao hoe tena avelako amin'izay tapahako hatreto zany le olona fiainako taloha fa hiditra amin'ny fiainam-baovao rehefa mivoaka avao anatin'io rano io. Question tokony hipetraka zany alohan'ny idiran'ny olona anankiray amin'ny batisa dia hoe tena vonona ve za hiara-maty amin'ny Kristy, satria ozintsika teo ozy ranabavy hoe fanekena ny fahafatesan'ny Kristy ny foantsika ao anatin'ny rano. Zavatra anankifito lehibe no jerevantsika tsirairay. Tsy ataoko lava izy fa tiako ho azoko izy hoe inona moa tena dikany nanaovana hoe batisa, satria tsika voataky ny atao hoe fiainam-baovao mila voa, ka tsy ho voahita voa mihitsy ianao raha tsy azonao hoe inona ny dikan'le batisa natao tao anatin'ny fibebahana izay nataonao. Voalohany indrindra, fa maninona no natao hoe batisa, nanaiky natao batisa zasy ianao satria matahotra ny elo ve? Tsy ny batisa akory raha batisa fotsiny no heverinao, ielanao amin'ny elo dia diso lalana ianao. Fa ny aoriana amin'ny batisa no ahafahana mamantatra lalako mbanao hoe ho aiza ianao. Aoriana amin'ny batisa izay ho raisinao, izay natao taminao, mamantarana hoe direksion mankaizy ty olona ity, direksion mankaizy ty kristianina ity. Atao batisa tsika dia point voalohany dia karazana hoe fanehoana apahy be maso. Ny batisa moa dia voalohany indrindra tsisy an'izany hoe manao batisa ao tokantrano rery eo zany. Tsisy an'izany hoe zany nanao batisa tao niditra tao anatin'ny benoara ka dia fa afaka be fady anina amin'ny maraina tontolo fady anina mihitsy dia rehefa tonga amin'ny hariva be iny iny zany noana be mihitsy dia tonga dia nanao batisa ny tena ka nisitrika tao anatin'le benoara vitany azay. Diso tena diso. Satria ny batisa tokony ataontsika dia voalohany indrindra ozy ateo apahy be maso no anaovanao ny atao hoe fibebahana. Apahy be maso, resy lahatra ianao ary miara-mahitanao ny tany sy ny lanitra, mahitanao ny ao amin'ny fivondronan'ny fiangonanao hoe io tokoa. Ohatran'ny karazana témoin zany, témoin ho anao daholy, na ny anjely, na ny tompo, na ny ray, na ny pasteranao, na ny mpiara-mivavaka aminao, témoin daholo io tokoa fa tena niroboka hamonana ny fiainany teo aloha. Atadio tsara fa mifiazakazahantsika rehefa manomboka mivoaka eo ianao dia eo anao natao hoe manana fiainam-baovao, dia eo anao ny lasa be mpitsikilo anao aloha voalohany indrindra hoe inona tondron'olona molotry fotsiny ny lingilingy ny sitrika nefa jere ty ataony tsy vitan'izany zay no ataon'ny olombelona mitovy aminao, fa ny anjely ihany koa. Rehefa mamaka ny Hebreo 12:1 itsika dia milaza hoe tandre moa izy fa manana vavolombelona maro tahaka ny rahony antsika ozy izy izay mahita antsika. Ary zay zavatra zay zava-doza be hoe tena mila engagement io. Rehefa nanao an'io ianao dia engagement tanteraka ny tenanao, engagement personnel io, tsy hoe engagement fiangonana nanampanao batisa fa ho anao rery, ho anao samy rery, tsy ho an'ny vadinao koa ho anao rery io hoe inona ny vokatry ny batisa taonao. Tadio tsara ny Romanina 9:4, Romanina 9:4 hoe raha niarana levina tamin'ny batisa ho amin'ny fahafatesana isika dia tahak'izay ihany koa nitsanganantsika tao amin'ny fiainam-baovao. Satria ianao proclamena teo ampahy be maso hoe io raha fa tena maty spirituellement zany tiako tenena hoe maty zany ianao, araka ny teny rabavy teo moa mety hoe nofitsika moa mbola io ihany, fa le fahafatesana tahaka neny Jesosy ihany io, niara-maty tamin'i Jesosy zasy ianao dia nanaiky zany fa hiditra fiainam-baovao. Ny olona miditra fiainam-baovao no afaka tenenin'Andriamanitra hoe io no zanako. Tsarovy tsara fa Jesosy Kristy rehefa niakatra tao anatin'ny rano any amin'ny Maty 7:9-7 dia nilaza hoe rehefa iny izy niakatra avao anaty rano dia nisokatra ny lanitra dia ahoana nisy voromailala ozy izy toa ny voromailala dia nilatsaka taminy le fanamasiny io. Dia zay no natonga an'Andriamanitra hoe io ity ny zanako malalako. Ohatr'izay koa zasy ianao rehefa mivoaka tao dia tanteraka amin'ny kisianinao no tenin'ny soratra masina any amin'ny Jaona 1:7
12 ka hatramin'ny 17 le hoe zay rehetra nandray azy satria pabe maso ianao na naitry hitafy an'i Kristy hotsika le Galatianina 3:27 teo zay niza natao batisa amin'i Kristy dia nitafy an'i Kristy rehefa nanaiky ny sitrika tao ianao zany dikan'izay dia mystera lehibe mihitsy hoe eo zany ianao mivoaka avy ao amin'izay dia tadidio tsara hoe io zany le rahalahin'i Jesosy satria nitovy identité amin'i Jesosy ianao le fisitrianao tao anatiny tao dia namona an'le identité natura adamika le natura mpanota le natura anjakan'ny devoly le natura maha-olombelona ny olombelona fa le faharoa le voanao tao efa tsy le natura intsony fa tapaka teo le fiainana taloha fa miditra amin'ny atao hoe fiainam baovao zay fiainanao an'Andriamanitra dia ozy teo hoe io koa ianao le natsoina hoe zanak'Andriamanitra satria zanaka tsy nateraky ny nofo izy le nateraky ny nofo efa le tao anatin'ny rano fa le nateraky ny fanahy le tsy tamaso ohatran'i Jesosy Kristy mivoaka tao anaty rano dia nataony hoe tia ny zanako dia ianao koa eo natao hoe natsanga no tonga zanak'Andriamanitra dia eo zany tsika natao hoe zanak'Andriamanitra ary eo amin'izay le hoe olom-baovao izy tsika ahoana ny voalazan'ny Paoly 2 Corinthiens 5:17 raha misy olona ao amin'i Kristy dia ahoana izy satria nitafy an'i Kristy ianao dia olona ao amin'i Kristy zany dia olom-baovao efa lasa n'inona zavatra taloha olom-baovao zasy ianao rehefa mivoaka tao anatin'le batisa inona ihany koa zany ny faharoa point faharoa dia hoe natao batisa satria manonona pahabe maso eo anatrihan'ny olona eo anatrihan'ny lanitra sy ny tany fa nanaiky resy lahatra fa Kristy no tompoko sy mpamonjy ny fiainako ahoana izy ny Romanina 10:7 andininy 7 ka hatramin'ny 10 amin'ny fony inona amin'ny vava no hitenenana satria ianao manonona eo mason'ny olona rehetra resy lahatra omponao ianao tena resy lahatra mino ianao dia manonona amin'ny vavanao tsara ianao hoe manaiky an'i Jesosy tompo sy mamonjy ny fiainako manomboka androany satria efa lasa le ianao taloha tsy nanaiky efa lasa le ianao taloha efa maty tao anatin'ny rano fa ianao le mivoaka avy ao amin'izay dia niseho tanteraka ny tenin'i Jesosy any amin'ny Matthieu 10 andininy 2:30 ka hatramin'ny 7:30 Matthieu 10:32-33 zao ny tenenin'i Jesosy zay menatra azy izy dia homenatra azy eo anatrihan'ny anjely sy ny raiko any an-danitra fa ianao tsy menatra azy teo anatrihan'ny olona tsy menatra azy teo anatrihan'ny lanitra sy ny tany fa nanonona mihitsy ianao hoe mino an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainako ary nandray azy dia zay zany le izy hoe lasa resy lahatra zany ianao ny tapan'iny faharoa iny hoe prononcer proclamer confesser amin'ny vavanao mihitsy ianao Jesosy tompo sy mpamonjy ny fiainako manomboka izao ka mandra-pialako eto zavatra zay zany tena hoe tsara fantarinao dia fahatelo ihany koa dia hoe lasa tafiditra poniny lanitra zasy ianao fa maninona natao hoe poniny lanitra zasy ianao nofitsika mbola eto fa tadidio tsara ny teny voalaza amin'ny Paoly Efesianina 2:2 Efesianina 2:2 dia hoe fiainanareo dia ianareo dia niara napetrany any an-danitra any Kristy any an-danitra rehefa nitsanga ny Kristy nakaiza izy nakany an-danitra rehefa nitsangana avy tao koa ianao dia naninona niarana fenina any an-danitra ao amin'i Kristy ny fiainanao ara-panahy io zany hoe efa nisy réservation mipetraka hoe ianao zany rehefa navita ataonao batisa dia zay ianao le natao hoe zanak'Andriamanitra zay tany am-boalohany ary rehefa vita zanak'Andriamanitra ianao dia fiainana une partie anao niaraka natsangana tamin'i Jesosy Kristy dia any an-danitra ary rehefa ositsika hoe lasa poniny lanitra zasy ianao fa maninona moa zasy ianao lasa poniny lanitra satria Efesianina 2:2 dia milaza hoe tsy vahiny sy mpivahiny intsony tsika fa piray lova ary miaraka amin'ny fanjakan'ny olo-masina ray fanjakana amin'ny olo-masina izasy ianao any ka lazaina sady akonan'Andriamanitra zay tena mahafinaritra be lasa akonan'Andriamanitra ne ianao io rehefa natao batisa ianao dia lasa akonan'Andriamanitra ary rehefa anakonan'Andriamanitra zany dia ohatran'ireny hoe le zanako akonanao dia lasa mpandovan'Andriamanitra voalazan'ny Romanina 8:17 sady mpandovan'Andriamanitra mipiray lova amin'i Kristy satria niaraka nafenina any an-danitra ny fiainako sy ny fiainan'i Kristy rehefa natsangana tao inona ihany koa zavatra tsara ho fantatra Jesosy Kristy rehefa alohan'ny niala teto tany dia efa fantatsika hoe nivavaka izy any amin'ny Jaonina 7:70
1:20 any dia ny zavatra nataon'i Jesosy dia nivavaka hoe oka re tsisy fisarasarana ho amin'ireo mpino rehetrarehetra ireo fa satria za no inony fa tsy hoe Jesosy be dehibe fa tokony iray izy dia zay mivavaka nataony vavaka ao izy mba tahaka nasy anao ray ihany dia tahaka izany koa izy ireo mba iray ihany koa izy ireo iray satria izay natao Batisa tamin'i Jesosy dia ray amin'ny Jesosy dia itsika koa zany fa maninona natao hoe ho tonga ray rehefa natao Batisa ozy tsika dia zao maninona no lasa ray nefa misy vazaha kristiana misy komoriana kristiana misy kristiana daholo ireo dia zao ny zavatra nitenenintsika teo iny Galatiana 4:7 7:20 ka hatramin'ny 9:20 na iza nareo natao Batisa amin'ny Kristy dia nitafy an'i Kristy ary amin'izany fotoana izany ozy ihany toy any tsisy tsony na grika na andevo na vazaha na karana na sonegaly fa iray ihany isika rehetra ao amin'ny Kristy fa maninona no iray ihany tsika rehetra ao amin'ny Kristy fa alimy Paoly zany any amin'ny Korintiana 1:12 1 Corinthiens 12:13 dia milaza hoe satria fa na iray no nanaovana ny Batisa anareo na jiosy na grika na ... fa na ray ihany nanaovana Batisa tsika rehetra dia zay mahatonga hoe multinational ray daholo tsika rehetrarehetra satria zay le mahatonga hoe ny ity ivelany loko fotsany iny ny hoditranao ivelany iny fa ny ao anatinao fa na ray fanan'Andriamanitra zay zany ny zavatra tsara be ho fantatra hoe inona no anisany nentin'ny Batisa teo amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Manaraka ihany koa amin'ny fahadimy zava-dehibe le Batisa fahadimy dia lasa olo-marina izasy anao le lazaina mpanota teo olo-marina tsika le taranaka adamika dia teo anatrihan'Andriamanitra lasa hoe olo-marina fa maninona natao hoe olo-marina zasy ianao tsy tsika niezaka ny hoe ho atao marina akory fa ny amin'ny Romanina 5:7 Romanina 5:7 dia milaza hoe tahaka ny nanaovana ny maro mpanota no tsy fanarahan'ny olona iray ozy izy no anaovana ny maro marina no ny fanarahana ny anankiray ianao nanaraka n'le marina ny milevona tao anaty rano nanaiky ny fahafatesan'le anankiray marina ianao nanaraka ianao zany dia zay no anamariana anao voaka tao ianao lasa marina eo anatrihan'Andriamanitra satria mitety ambonin'ny tany ianao tsy nahavita azy tsy nahavitany hoe anamarina ny tenanao fa nanaiky nino ianao hoe tsy nahavitra ny tenanao fa nino ny asan'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy dia nanaiky ianao nanetry tena ny ara-maty amin'ny Jesosy dia velona ho amin'ny famarinana dia ino no natao hoe lasa no amarinina ianao tsy no ny asanao akory arak'le Efesianina 2:8 hoe tsy no ny asanao fa no ny finoana ny asan'Andriamanitra fa ndao misy ireare ozy izy zany hoe tsisy andraikitsika tsisy asantsika zany fa asa vita teo amin'ny fahatapahan'le rindrina ngezabe misy rindrina zany anankiray zay nitazona nasy anao tao anatin'ny atao hoe ota atsika moa tsina zanaka mpanota taranaka mpanota dia na dia tsy nanota ahoana moa ny tenen'ny soratra masina le any amin'ny Romanina 5:7 Romanina 5:12 dia hoe ny fahafatesana niditra hatramin'ny rehetra noho ny otan'ny Adama na dia tsy nanota tahaka ny Adama ary izy dia nidina fahafatesana daholo ny olona rehetra zany hoe maty tsika voazonao faty satria mpanoty isika fa izay zavatra izay no nitapahana teo amin'ny Batisa rehefa nisitrika dia nijehan'le fahafatesana le nofinao izay niditra ao anaty rano dia niara-levina aminy any zany iny fa le fiainanao vaovao efa tsy afaka intsony enjehany satria tarivelany anaty rano ohatrany hoe nisy olona nanenjika anao andeha ataoko hoe nisy atao hoe alika tsy maharitra elo ao anaty rano nanenjika anao izy dia niditra ao anaty rano ianao lomano manao solo izy tsy afaka misitrika ao anaty rano dia niala maina izy dia ohatran'izay koa hoe voaka avy tao anao dia efa libre dia ohatr'izay koa tsika hoe mivoaka avy tao amin'le rano dia libre satria efa afaka le zavatra nangeja sy nanenjika antsika dia le fahafatesana tafafinditsika olo-marina ozy satria maninona tao anatin'le kazy anankiray Kolosianina 1:2-7 dia mazava be ny tenin'ny soratra masina hoe namindra antsika le Andriamanitra raintsika tao anatin'le gadran'ny fanjakany maizina nafindra ho amin'ny fanjakany zanany mazava zay le ianao mivoaka avy ao anatin'le rano nanadiny tanteraka
le ota sy le fanjakan'ny ota tao alohanao fa ianao mivoaka avy tao amin'izay dia nahita ny atao hoe fanjakana vaovao dia ny fanjakana mazava ao amin'ny Kristy Jesosy. No amarinina zasy ianao satria maninona. Romanina 7:3-20 dia milaza an'izany hoe tsika rehetrarehetra dia samy nanota ary tsy misy marina, kanefa no amarinina maimai-poana hozy izy noho ny fahasoavana izay ao amin'ny Kristy. No amarinina zany zasy ianao fa tsika lasa tonga hoe marina. Zany olona anao marinina zany manomboka izao ianao rehefa miresaka aminao ny olona hoe tsika ane olona manota dia ataovy an'izao izy hoe tsy tanteraka fa za tsy olom-panota fa za olona marina ao anaty Andriamanitra. Rehefa ianao jeren'ny Andriamanitra raintsika io raha ianao fotsiny tonga dia meloka mpanota, fa rehefa natsofony tao Jesosy ao anatinao dia iny no hitany avy any ambony any hoe marina ianao ary tena masina ianao. Zay le natonga ny Paoly milaza any amin'ny Korintiana 1:2 hoe nataon'Andriamanitra ho famarinana sy famasinana ao antsika Jesosy Kristy Tompo. No amarinina zany ianao manomboka hatreo. Hiditra indray tsika ny atao hoe tafafindra miala amina toerana anankiray izay nisy ozina ary afaka tanteraka. Inona le nisy ozina? Dia tsika le tao ambany lalàna, dia tafiditra tsika ao anatiny atao hoe ambany fahasoavana. Ao aorian'ny Batisa daholo zany. Rehefa natao Batisa ianao dia maty zany le tenanao. Romanina 7:1 le hoe maty tamin'izay niazona anareo dia ny lalàna maty satria ianao le tazon'ny lalàna le fiainana nofinao efa maty, dia le fiainana vaovaonao fiainana ara-panahy dia tsy misy intsony ny fitazoman'ny atao hoe lalànanao fa tafafindra ianao zany miala tao amin'ny ambany lalàna nifindra ao anatiny atao hoe ambanin'ny fahasoavana. Inona no anamarinantsika an'izany teny izany? Jesosy Kristy araka ny Galatiana 4:7-7. Zao voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe rehefa tonga ny fotoan'andro izy dia naniraka ny zanany Andriamanitra anafaka ny izay nateraky ny ambany lalàna mba anafaka ny ambany lalàna ho amin'ny fahaterahana indray. Anavitra ny ambany lalàna. Zany hoe rehefa tonga teto izy dia fomba ahoana ny nanavotana anasy ianao ho any amin'ny atao lasa ambany fahasoavana. Nanaiky no faty izy dia tsika koa ny ara-nanaiky maty azy dia nitsotrony ny ara-mivoaka atao amin'izay tsika hoe ao tavela ao le lalàna izay niazona antsika arak'ilay teneniko teo Romanina 7:6 dia sangana avao zany zasy ianao dia tanteraka ny Romanina 8:1 hoe tsy misy fanamelohana intsony ao amin'ny Kristy Jesosy satria lalàn'ny fanahanaina, le fanahanaina no manomboka iainantsika satria rehefa velona ianao, velona vao anatin'le rano ianao dia tsy ianao tsony ny velona. Tsy ianao tsony ny velona fa le niara-maty taminao no velona ao anatinao. Tsy ianao no mivelona irery zany fa tsy maintsy le fanahy an'Andriamanitra arak'ilay voalazany hoe 2 Corinthiens 5:15 dia maty ho an'ny olona maro izy ary izay maty izy dia tsy velona ho an'ny tenany fa velona ho an'izay maty nanavitra azy, Kristy zany. Dia ahoana koa tsy misy olona intsony zany manomboka eo tsisy velona ho an'ny tenany. Romanina 14:7-8 tsisy olona velona amin'ny tenany. Raha maty izy dia maty ho an'ny tompo ary raha velona dia velona ho an'ny tompo. Zay zavatra mahafinaritra be hoe efa eo ianao manomboka le hoe tsy tompon'ny tenanao intsony ianao fa le Andriamanitra mihitsy ny tompon'ny tenanao. Dia zay mahatonga ny Paoly efa nirendrika ane le za Paoly taloha le za natao hoe Saoly. Za natao Saoly anefa rendrika fa tao anatin'le Batisa nahatonga jamba. Iny zao dia nahatonga na tsy za tsony no velona fa Kristy indray no lasa velona tao anatiko, le Galatiana 2:20 satria efa narendrika an'le atao hoe Saoly fa lasa Paoly izy. Dia izay koa zany ny masitsika hoe tafafindritsika ao amin'ny ambany lalàna lasa tafafindra amin'ny fahasoavana. Dia inona ihany koa ny avantage farany zany ny tsara ho fantatsika dia ny hoe fahatanterahana amin'izay ny projet an'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ny Batisa. Satria misy tenin'Andriamanitra izay milaza hoe Hébreu 2:1-5. Andriamanitra izy efa nanomana ny tsara ho antsika fa tsy ataony ho tanteraka izany raha tsy mby eo akaikiny koa isika. Zany hoe eo akaikin'izany dia vita fihavanana. Anisan'ny tao anatin'izay koa ny hoe vita fihavanana amin'Andriamanitra izasy ianao tamin'ny alalan'ny Batisa satria Jesosy Kristy teo amin'ny fahafatesany no nandrava le hevitra nahatonga an'le fihavanan'ny olombelona amin'Andriamanitra. Tsy ny olombelona rehetra io fa ny olombelona izay nalaina ho zanany.
voalaza ny Efesianina toko faharoa andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo zany, ary voalaza ihany koa Kolosianina toko faharoa andininy faefatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo, mitovy amin'izay ihany hoe teo amin'ny nofony izy nandravana amin'ny fifandrafiana ary nampiavana antsika indray amin'Andriamanitra, dia tanteraka amin'izay le projet an'Andriamanitra rehefa eo akaiky ny zasy ianao dia ho tanteraka amin'izay le atao hoe Jérémie 29:11 izay hainao tsy enjery hoe manana hevitra heverina anao dia hitondranao amin'ny fiadanana hatrany fa tsy loza, satria efa vita le sakana izay nampiavaka antsika nahatonga antsika rehetrarehetra fanalavitra tamin'Andriamanitra. Ry hava-malala ao amin'ny tompo, efa amarana indray ny toriteny aho fa ny zavatra tiako lazaina anao dia hoe mila manontany tena zasy anao hoe tafiditra ve, resy lahatra ve tamin'ny batisa natao ahy, fa tena izay tokoa ny zavatra no azahoako ny voa rehetrarehetra izay takiana amiko noho ny batisa sa verimaina le batisa. Tsy afaka ny teny mihitsy aho hoe natao batisa dia efa manana trophée. Non, tsy maintsy fantatrao ireo zavatra rehetra ireo hoe inona no zavatra avantagenao ahafahanao miroso azahoanao any manana ny voa izay takian'Andriamanitra aminao dia izay voalaza antsika rehetra teo ireo zany dia voninahitra ao n'Andriamanitra ireriana ho antsika kosa ny fiadana. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra, mbola velom-pisaorana izay satria tsy nampifantarinao, tsy nafeninao taminay ny zavatra rehetra izay miafina tao anatin'ny batisa, fa namenao anay tokoa fa hay tena zavatra mila fantatray ahafahanay tokoa mamoa eo amin'ny fiainanay ity tany. Ray eo tsy izay tokoa dia tsy mahavita tena fa ianao no namen'ny fanahy izay nahatonga anao hiteny anao hoe zanaka izahay, ary raha namenao ny fanahy izay dia matoky izay fa ianao miara-miasa anay hatrany, satria tsy hainay akory na ny lalana ombanay, tsy hainay akory na ny ampitsonay, tsy fantatray fa maha-olana anay, fa miankina kosa izay amin'ny fanahy izay napetraka ao. Niza izay mbola tsy tonga eto amin'izao fotoana izao na any amin'ny zavatra maro samy hafany dia mivavaka ho azy ireny izay Andriamanitra mba ianao nikasika manokana azy, ary ianao ihany koa nitarika olona mba hiditra amin'ny fiangonana misy azy tsirairay, mba hahafahanao mamolavola azy ireny amin'ny teninao, mba hahafahany manomana ny fiverenan'i Jesosy, satria izay ny antom-pisianay dia ny fanomananay tsirairay avy ho an'ny fiverenan'i Jesosy. Ho voninahitra ho anao Andriamanitra amin'ny anaranao Jesosy. Amen.